Ilay nonorsa mpamono olona. Ilay nonorsa mpamono olona. Tantara nosoratan'i Aloka Tefison. Ho lalaovin'i. Sylvia, Sarobidy, Taina Nantenaina, Njaka, Safidy. Nandray feo. Rivo Razakasahala sy Xavinor Andrianantenaina. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary. Maman! Maman! Eo mba fidio ahy io! Shii! Fa inona ihany izany an'i Lina izany e? Shii neneny koa midongy an'io nounours iray io izy re a! Fa aiza izany nounours izany ka? Ty oa! Tiako be le izy ry maman a! Eo moa mba fidio anah! Aa! Tena tsy ao anaty programantsika anie ny hividy an'izany androany e! Vola hiantsenana ihany izao no aty amiko. Sady lafo be nge akia io ry Lina e! Fa ohatrinona hono ny vidiny e? 500 000 ko. Fa toa lafo be e! Aiza no ahitako 500 000 tampotampoka eo rankizy e? Ya moa maman mavidio anah io a! Tena tiako be anie io e! Aa ka tsy ampy an'izany hoa ny vola aty. Ary mangina fa aza manala baraka aty an-tsena aty ianao ka. Fafao haingana io ranomasonao io. Ary raha io kelikely io nefa ry neny manina raha io no vidiana fa io mba moramora? Za tsy tia an'io ka. Rirary ihany no tiako. Ka efa hoe tsy ampy ny vola maman ry Lina a! Za aza tokony mba hividy kapa koa fa mbola tsy nahazo. Aa, andao handeha fa atoandro tsika e. Tara be ny nahandro atoandro raha izao. Lina, ndao handeha. Jereo anie ry maman fa mbola midongy eo foana izy e! Maman ô, tsy handeha raha vao tsy vidiananao an'ity nounours ity ka. Oadray fa inona ity ataon-dry ity e! Andao handeha hoa ka! Efa mivadika adala angamba ry maman ity Lina ity ka! Jereo anie ny fifikirany an'ilay nounours e! Ary miantso antsika ilay mpivarotra izany. Ahoana hozy izy? Omeny mora antsika hono ilay nounours raha tena tsy fon'i Lina. Dia tena tsy nanaiky mihitsy mantsy ry Lina raha tsy azony ilay nounours a! Mba zaza be donky ka. Ka le izy ary mba azo mora kely ihany anie ry maman e! Hono tsy azy mihitsy ary ilay mpivarotra dia voatery nanome anazy tsy fidiny ko. Nareo koa mahafatifaty kely ary le izy ko. Ntsôô! Iza re zany nataoko anaran-dry e? Ok aloha fa mahita aho. Manomboka izao a, dia antsoina hoe Nanou ny anarana fiantso an-dry. Zay a! Nanou tian'i Lina be mihitsy. Iza tsara hoe ny anarana fiantso nounours vaovao an-dry? Nanou ako. Karakaraiko tsara ndry a, dia omeko fitiavana be dia be. Kony e! Jereo tsara anie fa nanaiky tokoa izy e! Aza dia mirediredy e! Zavatra tsy manan-tsaina io ko hanaiky ahoana? Sioka. Avelako eo aloha nareo mirahavavy fa hikarakara ny sakafontsika aho e. Dia mba hanaovy sakafo miaraka amintsika koa Nanou maman a! Misakafo miaraka aminay ndry Nanou a! Lina, tsy manana aina ohatrantsika anie io nounours an-dry io e! Inona ary ty ataon-dry? Izy, mety mba noana ohatrantsika koa izy ko! Andeha hilalao any an-tokotany aloha izay sy Nanou a! Hilalao miaraka aminay ve i Mija? Ah, anka, aleoko manao jeu amin'ny tablette ko. Mazotoa nareo sy ny naman-dry ko. Zay izany ko, lasa izay aloha. Fa angaha mbola tsy nifoha foana Lina ry Mija a? Mba afohazo tao amin'izay izy fa mangatsiaka eto fotsiny anie ity sosoa marainany ity e! Aleo fa jereko ary izy ry maman a! Ah, Toa mbola resy tory be foana ary ity izy marina. Jereo nefa fa mamihana mafy an'ilay nounours vao azo omaly e. Eny e, tena tiany marina ity izy ity ka. Aleo tairina moramora ihany na izany ary e. Lina ô! Lina! Lina ô! Fohaza amin'izay! Nanou? Aiza Nanou? Aiza Nanou teo? Io akaikin-dry io fa ho aiza indray e! Hay tokoa moa! Hay, bisous ary amin'i Lina e! Mouah! Bisous koa amin'i Mija! Io haingana, bisous! Mouah! Dia, dia efa nifoha daholo nga nareo teo? Tena natory be mihitsy aho. Ohatry, efa nifoha daholo izaiko. Soa ihany ary fa efa vacances tsika fa raha tsy izany nga amin-dry dia tara. Ary mifohaza amin'izay teo dia andao any sakafon-dry fa mangatsiaka ka. Eny hoa fa ho avy aho. Nanou? Ohatran'ireny tena olombelona ireny izany ndry. Mamoaka hafanana ny vatan-dry. Andao hoy ny sakafo e! Sa tsy noana ndry? Aiza ny sakafonay ry maman a? Io misarona ambony latabatra io e! Oay! Toa anjara sakafon'olona anankiray fotsiny anie ity e! Otri! Fa ndry irery anie mbola tsy nisakafo teo e! Zay efa avy nihinana daholo. Ah, zay sy nanoa raha mbola tsisy nihinana sakafoko dia tsy maintsy ny anjarako indray izany ny arahanay mihinana izao. Hmm, tena mbola zaza saina marina ity zaza ity ka. Nounours anie iny amin-dry iny e, tsy afaka misakafo iny. Sa iza no lazain-dry fa nanoa izany? Mazotoa fa handamina ny efitrano avy natorian-dry aho e. Ry maman koa rangahy dia migafoka a! Efa atao hoe anjaranay sy Nanou ny eo rehefa tonga ny ora fisakafoana na tsy nomen'i maman sakafo indray nge ndry ky e! Efa zaraintsika sy ndry izany reto ko! Andraso fa amboariko e! Reto ny an-dry a, dia reto koa ny ahy. Zay! Mazotoa! Ooh! Toa lany sahady ilay nataoko teto. Ary tena misakafo be marina anie ndry izany e! Ay, ay, andraso, andraso fa ampiako e. Zay! Ampy kosa angamba izay an! Ndry, fa nankaiza tampoka teo marina e? Manjavona tsotra izao, tsy hita hoe mankaiza. Ah! Mahagaga! Sa mety latsaka tato ambany latabatra? Andraso hoe jereko. Haa, tena tsy misy ato. Tsy efa niteny amin'ny maman koa moa za hoe misakafo Nanou. Aleo akia fa mba anjarako amin'izay ny amin'ny sisa ry Nanou a. Kony a! Fa nareo reto moa izany dia tsy mba mianatra n'inon'inona tsony mihitsy rehefa vacances fa dia variana milalao fotsiny. I Mija variana manao jeu amin'ity tablette-ny ity. I Lina indray variana mampilalao an'ilay nounours. Tena tokony mba mamaky boky na mandray kahie dia manao devoir fa andry betro anie nareo e. Aiza kosa ry maman a! Mba miala sasatra ihany koa ne ny saina fa tsy hoe mivatana fotsiny e! Izay no maha vacances samy vacances. Eh, dia hanao vacances tokoa izany ny sainareo raha izany ko. Dia rehefa tonga ny fidirana mbola hanavao indray. Fa hono hoa ry maman? Ahoana retsy? Rahoviana no tonga papa? Za anie izany tena efa malahelo be azy e! Tena mbola tsy haiko retsy fa raha ny tokony ho izy aloha efa tsy dia maharitra tsony ny any e. Tokony mba tsy maharitra intsony papa ka, ary sao de mba efa namorona maman sy zaza hafa any ary izy ry maman dia tamana any e. Hum, ity indry koa. Aza mba miteniteny foana eo ry Mija. Tsy kilalao tahaky ny ataonareo anie izany zavatra lazainao izany e. Iza no mahita ko. Ny dadandry Mialy manko izao an, ilay dadandry Mialy ilay namako iny, iny hono an, manana zanaka hafa tany amin'ny toerana nalehany tany, dia navelany teo hono ry zareo, dia tsindraindray ihany hono ny dadany vao mba mandalo. Fa iza koa izao no nahalalan-dry an'izany? Mialiko. Mampalahelo be anie ilay mamany ry maman e! Sahirana mitady vola fa tsy omeny hono. Tsy mba manao an'izany kosa akia dadanareo a! Ary izay aloha fa handeha hiantsena aho e! Avelako kely eo nareo mirahavavy, tandremo sao mialaala eo a! Dia mba fidio amin'izay koa ry maman ilay kapako ka! Mbola ela be anie nareo vao miditra mianatra e! Dia vidiana sahady ve? Ieko, tonga dia fidio sao dia tsy azonao akory rehefa ny fotoana tokony hilana azy ko! Izay izany ko! Fidiko raha sendra mahita any aho e! Merci maman! Oay! Fa nankaiza no teo? Toa tsy eto amin'ilay nametrahako azy teo akory. Nefa ny raha fitadidiako azy dia napetrako teto ambony seza teto. Andraso hoe tsisy na aty sa nalainy mihitsy. Aleo hoe jereko any e. Mitsy ô! Mitsy a! Mitsy! Ahoana? Fa misy inona? Fa nataon-dry aiza akia Nano? Le nounours ve? Ie, Nano a! Tsy hitako tao amin'ny nametrahako azy izy. Hum, za ange tsy nandray azy fa napetraka taiza nefa le izy e? Napetrako tao ambony seza tao alohan'ny nivoahako tany amin'ny douche, dia nefa izy izao tsy hitako teo intsony vao za miverina io. Jereo tsara fa ho aiza ary e! Tsy manana tongotra afaka mifindra toerana anie izy e! Efa tsy eo intsony hoa! Efa tapitra nojereko daholo ny efitrano rehetra, hatrany ambany fandriana, tsy hitako izy. Izany ve? Ndao ary iarahantsika sy ndry mikaroka e! Mety hoe mba diso toerana koa ngamba. Tsy diso toerana izany ka! Tsaroako tsara ny nametrahako anazy. Andao jerena izany e! Ohatray. Fa inona ary io ambony seza io? Sa tsy ilay nounours tadiavin-dry io? Fa iza no nametraka an'io teo? Tena tsy teo anie hoa io tamin'izaho niverina avy teo e! Avia akia Nanoa a! Fa avy taiza akia ny ndry teo no tsy hita? Sa nanao fangalam-pera an'i Zozoky? Ohatrin'ireny dia mahafanta-javatra ery ny nounours amin'ity Lina ity. Jereo anie ity ataony e! Hay! Fa inona ilay nanaitra ahy teo? Nano? Fa nankaiza izy fa tsy teto anilako teto intsony? Oay ô! Fa izy io zazavavy kely mijoro manoloana ny varavarana io? Endrika mbola tsy fahitako a! Vimbininy eny an-tanany Nano. Fa iza kay ndry dia ataon-dry inona Nano? Oay! Tsy mamaly ahy izy fa mibanjina fotsiny. Iny fa nivoaka ny trano izy dia nentiny nanaraka azy ilay nonorsako. Fa entinao aiza Nano? Hey! Fa entinao aiza hoa Nano? Hmm, dia tena lasa nivoaka ny marina Nano. Aleo arahako any ka. Fa lasa aiza ary izy teo? Iny nanaraka lalantsara iny ka aleo arahako foana. Ye! Avereno ny nanoako a! Avereno izy! Nanoa! Nanoa! Fa entin-dry ho aiza izy? Lina! Lina! Fa ho aiza ndry e? Fa inona no ataon-dry aty amin'ity andro alina be ity e? Lina! Lasany any Nano! Lasany any! Fa lasan'iza? Lasan'ilay ankizy vavikely any izy. Fa misy inona rankizy a? Inona ny ataonareo aty amin'ny andro misasaka alina aty? Tena tsy haiko ry maman izay nahazo an'i Lina a, fa henoko niantsoantso izy dia nojereko taty aho. Fa inona mahazo ny zanako e? Ao, ao mangina haingana zanak'i neny. Ao dia tantarao amin'ny maman haingana. Nisy naka nanoa maman, nentiny any. Nentin'iza? Nisy zazavavy kely fotsy be iny, ohatran'ireny vazaha ireny dia lava volo be koa. Nentina hanaraka anazy aminy izy nanony ery maman e. Hmm. Sao dia mbola manonofy ary ndry izany. Fa iza ny zazavavy fotsy be ohatran'ny vazaha tokony hiditra ato an-trano ato ka hangalatra nounours ka? An? Aleo eo jereko tokoa izany ry maman. Aa, aza mandeha irery any fa andao iarahana mijery e. Aiza ny lalana? Nanaraka an'iny lalantsara iny izy. Andao hoe jerena izany. Dia sanatria ve lasa nanoro maman? Aa, tsy possible retsy izany a. Nidy tsara anie ny trano e. Ohatran'ity eto ity marina ilay izy ry maman a. Manoloana ny varavarana mivoaka ety. Tre! Fa iza izany no nitondra azy eto ka? Sa adinon'i Lina teto talohan'ny hatory? Efa hoe tsy adinoko teo izany hoa nanoa nisy nitondra teo hoa izy, saika hangalariny angamba. Nanoa fa izy iny nitondra anao iny, avia aty amin'ny zozoka haingana. Mahagaga koa izany ka! Fa iza ny olona tokony hiditra aty an-trano amin'izao andro misasaka alina izao e? Sioka. Raha ny fitadidiako tokoa an, dia tena natory teo akaikin'i Lina i Nounours iny ry maman fa tsy haiko izay antony nahatonga azy taty ambadika taty a! Efa hoe nentin'ilay ankizivavy kely fotsy be hoa. Tsy mino ahy mihitsy nareo. Dia nankaiza tampoka ary izy e? Hum, tsy mampino izany zavatra lazain-dry izany ka. Ary andao hiverina hatory fa mbola alina be anie izao e. O rankizy a, miomàna nareo mirahavavy fa andeha hiantsena indray tsika e. Aa, aleo angambany za hiandry trano ry maman fa ohatry ny tsy mazoto makanka aho. Lina tsy haiko hoe ahoana. Tsy maninona fa zay izany e. Ary Lina ahoana? Hanaraka ahy sa ahoana no ataon-dry? Ie, handeha niaraka amin'ny maman zay sy Nanou. Aa ka ajanony eo ilay nounours fa ho atao inona any an-tsena ary iny e. Ka te hiaraka amiko ary izy ko, sady sao dia misy maka eo indray. Shii, tsisy an'izany fa ajanony eo amin'ny Mija izy. Dia apetrako amin-dry izany Nanou kely sao dia misy mangalatra Mija a. Apetraho aky fa iza koa no hangalatra azy eo a. Ka iza no mahita sao dia mbola miverina eo indray ilay ankizivavy fotsy be iny? Tonga dia tazomiko eo izy raha mbola miditra aty amin'ny andro atoandro be tiako. Eny ary e! Izay izany Nanou a! Mijanona eo amin'ny zozoko mihitsy eo ndry fa handeha hiantsena izay sy maman. Dia hendry tsara ndry eo a! Tandremo sao dia manadala ny zozoko eo ndry. Ary mandehana amin'izay misasa vetivety dia misolo akanjo fa toa mbola tsy tafaomana foana anie ndry izany e! Ah, dia aiza ny apetrako izany Nanou? Apetraho ambony salon eo akia dia mandehana amin'izay. Tsara kosa izany film mandeha amin'ny télé izany an! Mampitaintaina be ery. Hum. Aleo aloha haka fipetrahana tsara eto aloha ka. Ary ohatry ny mangetaheta izany fa aleo aloha haka rano vetivety ka. Mba izay ahay dia dia very nanaraka an'ilay film amin'izay aloha aho ka. Ohatray. Ary toa nisy nanova indray ary ilay izy tetoko. Sa ve niova automatique teto fotsiny e? Toa tsy mampino. Taiza koa ny hisy télé hiova ho azy izany raha tsy nisy tanana nanova tamin'ny kaomandy? Fa aiza moa ilay kaomandy teo? Ohatran'ny hoe napetrako teto izany nefa ilay izy ary toa ohatran'ny tsy eto akory. Ohatray, tsy ambony latabatra tsy eto ilay izy. Dia iza koa ary izany? Sa rivotra? Ah, aleo aloha hoe jerena. Andriamanitro ô, fa izy iny zazavavy kely mivimina nonorsa manaraka lalantsara iny. Ohatran'ny hoe nanoa an'i Lina iny vimbininy amin'ny tanany iny. Fa entiny mankaiza moa izany izy iny e? Ah, aleo farako foana avy ato afara ato. Zazavavy kely malama sy lava volo be. Raha jerena avy ao aoriana dia ohatran'ireny zana-bazaha ireny. Io fa nijanona eny. Ie ô, fa izy ndry io dia ataonao inona iny nonorsa ny zandriko iny? Sioka. Ndrekako, matahotra aho. Iny fa nihodina izy. Toa zazakely, zazavavy kely manana endrika vazaha tokoa, fotsy fihodirana be. Fa iza kay ny anaran-dry? Dia inona no ataon-dry ato aminay? Tsy mamaly izy marina fa mijery ahy ambony ambany fotsiny. Sady ohatran'ny tezitra be izany raha ny fijeriko azy. Atsipiny aty amiko ilay nonorsa dia iny fa nihodina indray izy. Niverina nanaraka lalantsara. Dia nanjavona ho azy vao tonga eo amin'ilay varavarana mivoaka. Nefa tsy hita nanokatra varavarana akory. Mahagaga a! Mistery tsy takatra ny saina izany marina. Fa iza marina ary iny zazavavy kely teo iny e? Dia izay izay ny zavatra niseho tato an-trano ry maman a! Tsy haiko na iza ilay zazavavy kely io fa ohatran'ny mistery amiko ny momba azy. Dia tena ohatran'ireny zana-bazaha ireny tokoa ve retsy? Eny ry maman a! Tena marina ilay voalazan'i Lina fa nisy zazavavy kely fotsy be izay a, saika haka an'ilay nonorsany. Dia ho ataony inona anefa ilay nounours e? Dia tamin'ny fomba ahoana koa ny nahatongavany tato an-trano fa ny trano anie ka nihidy avy aty anatiny e? Tena tsy haiko intsony ry maman a! Tena mistery amiko daholo izany rehetra rehetra izany. Ary sao dia mba ilay nounours mihitsy ary no. Tsy azoko ry maman. Inona no tian'i maman lazaina fa ohatran'ny tsy notohizanao akory anie ilay teninao teo e? Aa ka! Tsy te hieritreritra zavatra hafa aho aloha e! Fa aiza i Lina teo e? Aiza moa izy fa tsy milalao e? Milalao aiza ka? Tsy haiko, mety hoe any an-tokotany ngamba. Mba antsoy tany vetivety ne izy e! Ndraso fa jereko ary e! Io an-tokotany io tokoa Lina a! Ohatray, fa iza koa io zazavavy miaraka manao fanenjika aminy eo io? Iny fa nahatazana ahy. Zazavavy kely fotsy fihodirana, malama volo. Andriamanitro o, fa toa tonga dia natosiny tamiko Lina vao nahatazana avy eto. Sioka. Dia iny izy fa nihodina avy any ambadiky ny trano any. Aa, aleo fa vonjeko haingana aloha ny zandriko ka. Lina! Lina! Tsy naninona ve ndry teo e? Kay! Marary be ny lohalika. Fa iza iny zazavavy kely niara-nilalao tamin-dry teo iny? Tsy haiko ny anarany fa nangataka hiaraka milalao amiko izy. Mahay français be mihitsy izy. Izany ve? Ie. Ary mba aiza moa ilay kilalao napetran-dry teo? Dia maninona no natosiny-dry? Nanofy e? Ie. Io izy ka! Mipetraka eo ambany eo io. Tiany be koa hono Nanou. Tian'iza? Tian'iny zazavavy kely iny e! Aa, aza miara-milalao amin'iny zazavavy kely iny intsony ndry fa ohatry ny hafahafa iny. Sao dia vonoin'iny eo ndry. Aa, andao hiditra aty an-trano fa tadiavin'i maman ndry ka. Dia alaivo daholo izay kilalao an-dry rehetrarehetra eo. Vetivety ary e! Dia tonga dia mba eto Nanou fa za hitondra an'ireto. Maman! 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 Lina, Lina! Fa nanino ndry e? Lina, fa maninona hoa ndry? Ohatry, toa mbola tsy hemoko ny hafanana be sady mangovitra be ne ndry izany e! Fa misy inona? Fa... fa nankaiza izy teo? Iza? Le... le zazavavy! Nanao akanjo fotsy lava be izy. Tsisy an'izany teo ry Lina a! Nanonofy angamba ndry. Fa misy inona rankizy a? Fa maninona no mbola tsy matory foana e? Tsy izany ry maman fa milaza ho nahita zavatra indray ne Lina e! Fa nahita inona indray re ny zanako e? Ao e! Ary mafana be anie ny vatan-dry izany e! Tena mamay be mihitsy ny androny, fa tsy salama angaha ianao e? Nisy zazavavy tonga teo dia manao akanjo fotsy lava be dia mampatahotra be ny masony. Tena marina ve izany ry Mija? Tena tsy nahita an'izany aho ry maman a! Nefa mbola teo am-pijerena telefaona aho fa mbola tsy natory. Sioka. Hum, andao hatory any amin'ny chambre-nay sy dada ka. Ndao mitsangàna haingana e! Dia mihinana fanafody rehefa tonga any. Ary Mija ahoana? Hanaraka anay sa hijanona eo ndry? Hum, aleoko matory eto ihany ka. Izay ary e! Bonne nuit ndry. Hay, Nano, Nano adino. Avelao eo izy fa rahampitso indray e! Izay akia fa bonne nuit ary Nano a! Dia rahampitso koa a! Jerijereo akia izy ry Mija a! Aa, apetraho ery ambony seza ery izy ka! Sady efa te hatory be koa aho izany. Bonne nuit ihany koa ry maman sy Lina e! Mangatsiaka be aho izany e. Andriamanitra ô, fa inona no ataoko eto ambany eto? Dia iza koa no nibata teto nefa tery ambony fandriana tery anie aho no natory e. Hitako aky hoe nangatsiaka be fa kay ciment be ny tao ambaniko tao. Dia tsisy lamba firakotra koa. Aa, aleo hamonjy fandriana ka. Fa, fa iza io matory eo ambony fandriana io? Misy zazavavy kely matory be eo io. Le zazavavy kely manana endrika vazaha dia miaraka aminy eo ilay nonorsany Lina. Oay, iny izy fa ny fo dia niarina marina. Tena matahotra be aho izany. Fa inona ary ny ataony ato aminay e? Iny fa mibanjina ahy izy dia niala teo ambony fandriana. Nobatainy ihany koa ilay nonorsa niaraka taminy teo. Dia iny izy fa lasa nivoaka. Fa iza ary iny zazavavy iny e? Ah, andeha ho any amin'ny maman koa aho fa matahotra ka. Tsy mahatokana irery intsony aho ka. Marina e! Maman a! Maman a! Sokafy ah! Mija, fa misy inona indray e? Atory aty aminay ihany ndry? Aa, atory aty ary maman fa tsy mahatokana irery ery ambadika ery ka. Fa nisy inona e? Ohatran'ny mbola koditra be anie ndry izany e. Nisy nibata teo ambony fandriana angamba ry maman dia efa teo ambany vao taitra fa nangatsiaka be ah. Tsisy lamba firakotra intsony ah. Dia le rehefa za le hiakatra teo ambony fandriana indray ah, dia nahita zazavavy kely natory teo aho niaraka tamin'ilay norosan'i Lina. Dia avy eo moa taitra izy dia lasa nivoaka koa dia tsy niteny sy nivolana akory. Nivimbina an'ilay nounours e. Za indray tena tsy nahahetsika, ohatran'ny hoe nisy tady namatotra izany ny tongotro. Tena natahotra anie aho ry maman e. Fa tena zava-nisy ve izany e? Dia mampatahotra angaha ny endrik'ilay zazavavy ka? Manao akanjo fotsy lava be hatreo amin'ny tongony ambany izy an, dia ohatry ny hafahafa be e! Mampatahotra be ny masony. Zany! Dia nankaiza izany izy? Sao dia mbola ato an-trano ihany ary izany? Tena tsy haiko ry maman a! Tena tsy haiko na lasa aiza fa za ary tsy nanaraka azy akory. Mahagaga koa re tsy izany ka! Fa i Linah anie ka tena tsy salama e. Fa inona no maharary an'i Linah? Tsy haiko fa tena tsy salama fotsiny ny fahalalako azy fa ohatry ny mafana be ny hodiny. Fa efa nomenao fanafody nefa? Ee, efa nomeko paracetamol izy talohan'ny natoriany teo. Tsy maintsy hiantso an'i dadanareo aho rahampitso ka. Ho asain'i maman tonga izany izy? Ee, asaiko tonga izy. Ah, tiako be kosa izany ka. Za mantsy efa tena manina be an'i papa. Ary matoria amin'izay ary fa efa ho amin'ny 2 maraina anie izao e. Ery amin'ny sisiny ery ndry fa i Lina avelao eo afovoany eo. Tena tsy salama Lina marina ka. Tsy hay hoe inona no maharary azy. Tsy mahatelin-kanina izy fa vao omena sakafo kely dia mandoa. Na rano aza efa tsy tafiditra any an-kibony intsony. Ah, soa ihany fa efa niantso an'i Masy aho aloha e. Tsy maintsy hoentina mamonjy hopitaly aloha i Lina ka. Eh, variana be nge maman zany e. Fa inona kay no tena mahazo an'i Lina io e? Inona no marary azy? Ah, tena tsy haiko re anaka. Rehefa tonga eny amin'ny hopitaly tsika mahalala ny antony makarary azy e. Mampalahelo be izy. Jereo nefa malazo be e. Maninona raha tonga dia mandeha dokotera ary tsika e? Miandry an'i dadanareo vao mandeha tsika satria mbola any aminy ny vola e. Efa ho avy izany papa a! Ie, efa an-dalana izy. Sioka. Aiza Nanou? Aiza hoa Nanou? Aiza hono Nanou fa tadiavin'i Lina anie ry maman e! Mandehana re tsy mba jereo ilay izy fa ilainy angamba. Mba ento mankaty amiko izy fa Mahatsiaro azy aho. Aleo fa hojereko vetivety ary e. Enga anie mba ho hitako. Toa ohatran'ny mbola matahotra aho izany sao dia hifanena tamiko amin'iny zazavavy kely tsy fantatra hoe izy iny. Ny zavatra mahagaga aminy an, dia hoe miditra avy aiza ary izy no tonga ao an-trano. Oay! Tsy manoloana ny varavarana eto ity eto ilay nounours. Re, zany fa tonga dadanareo e. Mandehana mba tsenao izy e. Tonga ve dada? Ie, dadanareo izany fa aza mihetsika eo fa aleo i Mija no hitsena azy any e. Oay! Papa, tonga soa! Ny zanako, nanao ahoana ny nazany? Ao izy ô, tena mbola malazo be ne ry papa e! Ah, aleo entiko ilay valizin'i papa aloha e! Zakan-dringa aty? Ie, aleo fa entiko ka! Ty ary, ary moramora sao mianjera. Misy voan-dalana be dia be izao ato e! Tsy nahavimbina firy re anaka. Tampotampoka anie ny niverenako e. Papa kosa e! Dia inona izany no misy ato ka? Hmm, hitan-dry ihany rehefa avy eo. Papa! Papa! Ny zanako fa naninona ndry izany? A? Tena malazo be marina anie ndry izany e. Tonga soa ianao rainy a. Hmm. Araka ireny nolazaiko an-telefaonina ireny dia tsy salama Lina e. Eny e. Misaotra. Fa inona marina ny zava-nisy tato an-trano tato e? Raha araka ny nambaranao koa mantsy dia mbola misy zavatra tianao lazaina fa tsy vita antso tamin'ny telefaonina. Fa maninona no tsy miteny ianao fa toa ilaozanareo mianaka mifampijery fotsiny e? A? Raha ny tena marina tokoa re dia izao a. Inona e? Dia izay ny zava-nisy e. Tsy fantatro fa nanomboka omaly hariva raha nilaza nahita an'io zazavavy manana endrika vazaha io i Lina, nosamborina aretina tampoka izy. Dia fanampiny koa ry papa a! Omaly atoandro a, omaly teo amin'ny tolakandro teo izany e, raha nilalao teo an-tokotany iny Lina no natosin'io zazavavy kely tsy fantatra hoe izy io a! Tena mistera e! Fa marina daholo ve izany e? Dia aiza izany izao io zazavavy lazainareo io? Ka tsy fantatray re a! Fa ohatry ny manao fangalam-pery ato an-trano fotsiny anie e! Mbetika hita, mbetika tsy hita. Hum! Iny atrotroin'i Lina iny izany ilay nounours? Nanou ny anaran'ity ry papa a! Hay ny miandry anarana Nanou mihitsy ilay izy. Ary sao dia mba te hangalatra ny Nanou an-dry izany zazavavy izany akia? An? Ie ry papa a! Tiany hangalarina ny Nanou. Hum! Fa izy an! Ahoana akia? Zazavavy mahay miteny français be. Iza no mahay miteny français be? An? Le zazavavy te hangalatra ny Nanou. Sioka. Hum, ela be le resaka fa inona no tokony ataontsika ry Masy a? Aleo fa hiantso an'i Docteur John aho dia asiako mankaty izy e. Dia aorian'izany rehefa mahazo fanafody le na a, dia tsy maintsy angiavan'i Dadatoa Rakoto indray hijery an'ity trano misy antsika ity sao misy fanahy hafahafa mipetraka ka. Fanahy hafahafa ahoana koa izany ry papa? K'zaniko. Nareo ihany aza milaza fa mahita tranga hafahafa miseho ato an-tranoko. Raha ny eritreritrao izany dia mety hoe matotoa na velona ilay zazavavy? Tsy haiko. Iza no mahita? Matotoa vazaha ve izany? Fa angaha moa ny vazaha mba misy matotoa izany e? Fa matotoa vazaha ahoana koa ry Mija? An? Ka le izy ary tena zana-bazaha be anie e! Tena marina anie izany e! Hum, ny mety angamba aloha izao a, dia antsoy ny dokotera John. Loza antsika miady hevitra eto fotsiny. Aleo dia hita eo ny tokony hatao manaraka e. Aleo fa antsoiko re izy izao e. Dia mahaiza amin'izay le voan-dalana ry papa a! Hum, ianao koa, jereo anaty sakaosy ao. Zareo roa dia samy manana nareo sy Lena a. Ok. Inona no tokony atao ry Masy fa toa vao maika anie mihombo ny tsy fahasalaman'i Lina e! Jereo anie ity izy e! Tao anatin'ny 2 andro monja dia nihena kely izy. Raha ny nambaran'ny Dokotera John anefa dia efa tsisy tokony ahiana intsony hono satria efa nahazo fanafody izy ko. Ka nahazo fanafody izy nefa tsy misy fiovana ny fahasalamany ka. Inona no tokony hatao rainy a? Sao dia mba tokony entina hopitaly ary io zaza io. Tena tsy haiko a! Nefa na hoentina hopitaly anie izy dia Dokotera John ihany nandray azy any e! Ny mety angamba dia mifampiresaka aminy tsara rehefa tonga eo izy, sao misy fitsaboana hafa tokony hatao. Maman! Maman! Io indray izy! Io indray izy! Nalainy Nanou! Entinao aiza Nanou? Avelao izy! Lina zany fa misy inona e? Andao hijerena haingana. Oay, ny zanako marina fa misy inona indray ary e? Fa maninona kay ny zanak'i Dada e? Ohatran'ny mangovitra ndry izany. Tonga teo indray ilay ankizy vavy. Ie, dia nalainy taty amiko Nanou. Izany ve dia nentiny aiza? Ty ety ara le iziko. Ka nalainy tety amiko Nanou. Sioka. Saika hoentiny. Dia lasa aiza hoa izany ankizy vavy izany fa jereko dia teneniko izy mba tsy haka ny kilalao anao intsony e. An? Lasa aiza? Tsy haiko izy hoe lasa aiza tampoka teo. Mahagaga! Tena tsy maintsy hiresaka amin'i Rakoto aho ka. Iza no mahita sao sanatria misy ifandraisana amin'izany tokoa ny antony mamparary an-janako? Fa iza marina ary izany zazavavy izany e? Dia maninona koa izy no mampatahotra an-janako? Taloha anefa toa nifanaraka tsara ry zareo. Ankehitriny kosa dia tena lasa mihoron-koditra ny zanako vao mahita azy. Sa dia tena mampatahotra ahy tokoa ve e? Dia izay ry ny atondihako aty aminao ry Ingahy Rakoto a! Ianao mantsy mba manana fahaizana manokana ny amin'izany. Mba jereo ilay tranonay fa tena milaza ho mahita zavatra ireo zanako ireo. Mahagaga koa izany fa raha ny fandalovako farany tany aminareo aloha dia mbola tsy nahita n'inon'inona tao aminareo aho e. Fa eny e, aleo fa hojerentsika ny mahakasika an'izany. Raha ny tena tiako ireo ry Ingahy Rakoto dia izao dia izao ihany dia miaraka mankany aminay ianao ah. Tena hiko hiankina amany anay mihitsy ange ilay izy e. Efa efatr'andro izay no narary ny zanako vavy anankiray. Milaza ho mahita ankizy vavy hafahafa foana izany izy nefa nefa izay tsy mahita an'izany akory. Ny olana izao mety tsy ho tafaraka isika fa mbola misy zavatra lany kely vao afaka mandeha fa mila manomana toaka gasy fotsiny aloha nareo a. Izany? Dia tratranao any an-trano any izany? Ie, tratrako ihany ianao fa tonga dia mba ataovy vonona ilay toaka gasy ary e. Eny ary e, mbola hijery any amin-dry zalahy aloha izany. Fa tsy maintsy manao an'izany angaha tsika ry papa a? Maninona raha pasitera na mpiandry no alainy? Efa zay re no hitako fa mety fa aza asiana resaka lava tsony a! Atokisako tsara ny fahaizan'ingahy Rakoto ary tsy sanatria mpamoron-kolona izy fa mpanasoa. Azonao? Eny e! Tsy maninona fa ny ahiako anie dia tsy ho vitany akory ilay izy e! Tsy vitany ahoana e? Tsisy zavatra tsy vitan'i Rakoto izany raha mbola misy fanahy hafahafa mitoetra tokoa ato amintsika. Ho avy eo izy dia iarahantsika mahita ny zava-bitany. Sioka. Sady ohatran'ny efa izy izany mandondona izany a! Ndana vao efa vady, haingana re! Aleo fa jereko ary e! Ah, Dadatoa Rakoto marina! Manahoana ianao dia mandrosoa e! Salama akia! Nanahoana ilay zandrin-dry? Toa ohatran'ny hoe tsy salama hono izy izay? Ie, tena mbola tsy salama mihitsy izy ry Dadatoa a! Izany ve? Ie, ary inona koa no mahavariana an'i Dadatoa tampotampoka teo e? Dia mandrosoa aloha fa efa sasa-miandry anao ao Papa e! Maman, aiza papa? Odry, Lina a! Fa misy inona? Andriamanitro a! Tena misy mahazo an-janako mihitsy ka. Jereo anefa mikitokitona be izy e! Kenda maman, kenda maman, maman. Lina a! Lina a! Andriamanitro anao. Tena ohatran'ireny misy manan-kenda ireny tokoa anie izy izany. Masy a! Ô ry Masy a! Fa aiza nareo fa marary anie Lina e! Ah, fa naninona indray Lina e? Fa naninona izy? Ha? Tena ohatran'ireny nisy nanan-kenda ireny izy teo e! Io, io jereo fa tsy mihetsika intsony izy e! Andriamanitro ô! Dia sanatria ve dia maty ny zanako ry Masy a! Aza miteniteny foana ramatoa ty a! Tsy maty izany Lina e! Ka jereo anie fa tsy mihetsika intsony anie izy e! Io, io vao mangana be ny tendany. Mikisakisa kely aloha nareo mivady fa ho jereko izy. Tsy mbola maty izany ny zanakareo fa ao anatin'ny tsy fahatsiarovan-tena fotsiny e! Izany ve? Fa inona no mahazo an-janakay io Rakoto a? Misy fanahy manindry azy ao. Andraso anie e! Lina? Lina? Papa! Papa! Zanako marina e. Fa inona nahazo anao teo ry Lina? Tonga teo indray ilay zazavavy, saika vonoiny ahy. Efa hitanao maso io izao ny zava-misy ry Ingahy Rakoto a! Dia mba ataovy izay azonao atao re tompoko ô! Aza manahy fa tsy maintsy fantatsika eto ny marina e! Misaotra tompoko. Ny fanahy avy any atsimo, avy any avaratra, andrefana atsinanana, monina ato amin'ity trano ity. Lazao anay ny marina, inona ny antony, lazao anay raha misy tianareo ataonay. Maman! Maman! Fa toa nisy nisintona tamin'i Lina anie ilay nounours e! Ohatran'ireny misy tanana mitondra ireny mihitsy. Zazavavy fotsy fihodirana, manana endrika vahiny, tsy mahay miteny gasy. Ahoana tsara? Manao baiko moana izy? Hay ve? Aoka fa mazava amiko daholo ny zava-drehetra. Fa iza izany resahanao izany ry Ingahy Rakoto a! Tsy mahita olona afa-tsy izay anie izay e! Io ry maman fa fikiro mafy nanoa a! Mahagaga a! Tena mistery amiko ny zavatra rehetra ka! Tena mistery amiko mihitsy! Tsy mahita an'iza n'iza koa za! Tsy mahita azy tokoa ianareo satria efa fanahy no miresaka eto ka! Fanahy hoe e? Ie. Tsy mahay miteny gasy izany ilay fanahy dia manao baiko moana aminao? Eny tompoko, izay indrindra. Sambako indray lahy sendra tranga ohatr'izao ka. Jereo fa tonga dia latsaka amin'ny tany ilay nonoro samy tsingevana teo. Efa lasa izy ry izy mivady a. Dia dia ahoana hozy izy taminao teo? Izao no izy a. Aa. Teny amin'ny friperie moa no nividiananareo an'ity nounours ity? Ie, teny amin'ilay mpivarotra fripy ireny mihitsy ka. Humm. Mazava. Efa maty ny tompon'ity zavatra ity a! Dia manaraka azy foana ny fanahiny satria tena tiany ity. Ary tena tsy foiny hono ilay nounours ka mila averina any amin'ny toerana izay nakana anazy. Angaha? Fa taiza nividiananareo azy ity e? Ka taiza moa fa tsy teny an-tsena e! Ny dongin'i Lina vidiana dia tsy maintsy novidianay ko. Dia mbola tsaroanareo ve ilay toerana nividiananareo anazy? Ee, mbola tadidiko ka! Sa tsy tadidin-dry intsony ve ilay toerana iny ry Mija? Tadidiko tsara ka! Dia hoe averina amin'ilay toerana nividianana azy ve izany ilay nonosan'i Lina? Ie, tsy maintsy averina akia ilay izy fa mampikotana ny ato an-trano a! Dia aleo anjaran'ilay mpivarotra azy indray no mitady vahaolana mamerina azy any an-dafy raha ilaina izany. Ny adidintsika fotsiny no mamerina azy any amin'ny mpivarotra azy. Sioka. Aa kosa e! Tsy averina izany Nanoka a! Tsy averina izany hoa izy! Lina, aleo averina amin'ny tompony ankizy dia hividianana hafa tsara be ndry a! Kony a! Kony ry Lina zanak'i Dada a! Aa tsy miverina izany Nanoka. Tena tsy fon'i Lina ilay nounours nefa iny ihany no mampijaly azy ato an-trano ato. Ny havelon'ilay zazavavy tompon'ilay nounours izany an, iny ilay tonga manaraka azy hatraty Madagasikara ity. Tena tsy mampino ka. Niampita ranomasina mihitsy izany izy koa. Dia tena mbola fikirin'i Lina eny an-tratrany foana anie ilay nounours e! Jereo anie ity ataony e! Ahoana no anaovana an'ilay nounours fa tena tsy fon'i Lina anie e? Ka tsy maintsy ho averina iny na dia hampitomany azy aza e! Sao sanatria ny mbola fitazomantsika azy iny ato an-trano no vao mainka hamparary azy eo ko. Aa, aleo mitady nounours mitovitovy endrika amin'ilay anazy nareo sy Mija aloha vao alaina any aminy iny fa tsy tiako ilay mampitomany be azy ka. Amin'izy mbola tsy salama io. Dia ahoana izany raha sanatria tsy mahita mitovy amin'ilay izy izay ka? Mandehana re mikaroka fa aiza no tsy hahita nareo a! Nounours be dia be eny an-tsena ireny. Eny ary e! Aleo fa zao ihany dia andeha izay mianaka e! Ô ry Mija a! Mija ô! Ahoana izay ry maman? Miomàna fa andeha eny an-tsena isika roa e! Fa misy inona ry maman a? Tapa-kevitra hanatitra an'ilay nounours ihany nga? Shii! Sioka. Moramora aloha ianao sao henon'i Lina eo e! Hitady hafa aloha tsika hatao solony vao mamerina azy. Hay ve e! Fa hono hoa ry maman, tsy tokony hividy akanjo na zavatra hafa eny amin'ny fripy intsony anie izany tsika raha izany e! Fa maninona ka? Ka iza no mahita sao dia efa maty ohatran'ilay tompon'ilay nounours sans lina iny indray ny tomponiko dia mbola hanaranaraka aty ihany ilay izy. Aza dia miteniteny foana re ry Mija a! Tsy voatery hanao ohatran'izany daholo fa tranga iray tao anatin'ny maro fotsiny iny. Ary miomàna haingana nareo sao sanatria misy tranga hafahafa miseho indray eo ka! Zay ary e! Ambeno ao an'efitranonao i Lina. Soa ihany fa mba resy tory Lina. Aleo afindrako eto ambony seza eto ity Ninotsy ity. Dia mba tiany marina izy ity ka. Nefa raha mba fantatrao mantsy. Manana ny tompony tena tompony hono izy ka tsy maintsy averina na dia tianao tahaka ny inona aza. Ah, jerijery vaovao ato amin'ny gazety ao aloha mazava. Tsy mba misy vaovao tsara koa ny ato fa dia vaovao tsy mampite hamaky daholo e. Jere, vehivavy iray maty voaolana lehilahy iray. Hmm. Tokantrano iray teny Ambohizato kila may vokatry ny tsy fitandremana. Lehilahy teny ambony kodiaran-droa tra-doza nofohan'ny fiara. Ay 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 ay. Adina mpivady, maty nokapain-dralehilahy tamin'ny famaky ny loham-badiny. Ay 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 ay, tsisy vaovao mba tsara izany ato fa dia mamporokoditra daholo. Ohatra e, fa, fa inona ilay nanaitra anà teo? Ary inona io ataon'io Norsy io eo ambonin'ny Lina? Nefa tery ambonin'ny seza no nametrahako azy any keo. Sioka. Dia, dia iza no namindra azy teny izany? Lina azy ity mbola resy tory be. Ah, ary toa mihetsika le nounours dia mitolona sy manakendan-janako marina. Lina! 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 Tena aleo esorina. Toa mafy be tsy mety miala. Kay! Maty aho! Tena ohatran'ny misy tanana nanosika anah fa tsy hitako akory le. Avelao izy hoa, avelao ny zanako. Avelao an zanako a! Zay indray, zay indray. Ay! Maty aloha. Masy? Tena masy ity midaby ity? Fa inona ny zava-nitranga tato e? Masy? Masy? O ry Masy a! Fa maninona ianao? Lina, fa fa aiza Lina teo? De nentiny aiza Lina? Fa taiza izy ry ingahy ty a? De nentiny iza aiza? Tena nisy nanakenda teo ambony fandriana ange izy. Nisy tanàna mafy be nanosika anah raha hamonjy an-janako e. Fa tena tsy hitanao ve izy e? A? Hum, tena tsy hitako. Ndraso e! Tsisy ato ambany fandriana ato an. Dia tsisy koa ato an. Fa nankaiza ary izany izy e? Rakoto, andeo, ndeo jerena haingana sao sanatria matiny any ny zanako e. Ndao ary e! Mitsangana moramora dia mitazoma eto amiko. Soa ihany fa mbola niverina izaho. Nisy zavatra nanindry mandry anah mihitsy mantsy teny an-dalana hoe miverena fa mila mifanampiako nareo. Etsy ary za tsy sady moramora ihany e. Ah, misaotra betsaka Rakoto a. Fa, fa nankaiza marina le nahy teo e? Tsy maintsy mbola ato an-trano ato ihany izy fa aza manahy ianao aloha e. Ah. Henoy anie izany e. Ah. Avy aty ambadika aty raha ny fandresako azy teo. Ah, ny zanako. Dia sanatria ny vonoiny ve? Andao jerena haingana Rakoto a! Iny! Iny! Misy olona iny! Manaraka lalantsara iny! Mitaritarika olona amin'ny tongotra! Io fa mijanona! Izany? Tena ny zanakareo no taritaritiny iny a! Ary lasa indray anie izy izany e! Navelan'io ilay zanakareo sy ilay nounours! Tena tsy hitako akory anie izany ingahy Rakoto e! Ity! Ity eto aloha ity ry Masy a! Aiza? Tsy ilay zanakareo vavy ity midaboka amin'ny tany eto ity! Ah, ny zanako! Linah eto! Dia sanatria maty ve ny zanako e? Lina! Lina! Mifaza moa e! Ho kalona e! Safotra fotsiny izy fa tsy maty akory. Aleo fa ho bataiko dia manaraka anah avy ato aoriana fotsiny ianao a! Zay. Apetrako eto ambony fandriana aloha izy. Maty ve zanako Rakoto a? Calme fotsiny, tsy maty izany hoa izy fa ao anaty fahatsiarovan-tena fotsiny e. Lina? Lina? Etsy aloha kosehako kely izy. Lina! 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 Mifohaza moa zanako a! Mifohaza moa e! Tsy maintsy entina any amin'ny dokotera izy Ingahy Rakoto raha tsy vitanao intsony ny mamoha anazy a! Nahita nounours mitovy endrika amin'ny nanoan'i Lina ihany koa tsika ny farany ka. Dia tena mitovy tokoa anie e! Fa zao ry Mija. Ahoana ry maman? Tsy mbola azo atoro an'i Lina aloha iny fa afenina azy a. Rehefa azo le any aminy vao mody atoro azy le novidiantsika androany iny. Dia afenina aiza ity ry maman? Afeno any anaty armoire aloha e. Za haka an'le any aminy. Enga anie mba ho resy tory izy amin'izao fotoana izao mba tsy hahalalany an'izany rehetra izany ka. Ohatran'ny mangingina be ne izany ato an-trano ato izany ry maman e. Eny e, mety resy tory angamba izy e. Mandehana aloha afeno le vao novidiana e, haingana ndry. Vetivety ary e. Enga anie mba tsy ho fantatr'i Lina fotsiny fa tsy nanoa akory ity. Kay! Fa inona ary izany namingana ahy izany e? Oadray, le nounours an'i Lina kay ity namingana ahy teto ity. Hay! Maharary be koa izany kihoko izany fa nidona teto. Oadray, toa nitambatra eto ity indray re nounours vao novidiana sy le taloha e! Dia iza izany no izy amin'ireto? Mija! Tsy ao akory anie ry zareo e! Odry! Ary fa inona ity ataon-dry ity e? Voafingan'le nounours iray ity anie aho ry maman dia nianjera e! Dia jereo fa tsy haiko intsony ny manavaka azy roa fa tena mitovy be, tsy haiko hoe iza no iza amin'ireto. Andriamanitro! Fa inona koa ary ity nataon-dry ity e? Dia ahoana izany ny atao ka? Iza amin'ireto no nanoa dia iza no tsy nanoa? Tena tsy haiko ka! Fa lasa aiza papa sy Lina e? Ka tsy haiko, efitrano mikorontana no voataniko tao ne e! Lasa nivoaka angamba izy mianaka. Maninona raha antsoina aloha izy ry maman a? Eny tokoa retsy, tena tsy tao an-tsaiko intsony ity hiantso azy ka. Eh, zay fa misaonina retsy e! Allô, vao saika hiantso anareo mihitsy aho. Fa lasa aiza nareo mianaka e? Aty amin'ny hopitaly zay e. Any amin'ny hopitaly hoe? Fa naninona Lina no nentina tampoka any e? Marary izy ry Niry a! Eny e, efa fantatro anie fa marary izy e! Fa inona ny zava-nisy tato an-trano? Lava be raha ho tantaraina fa tongava aty amin'ny hopitaly misy an'i Dokotera Jaona dia mba ento le nounours vao novidianareo raha nahazo nareo e! Zany no tedaviny ato. Tandremo mitondra an'le taloha a! Raha mety aza dia tonga dia mba atero any amin'le nakanareo azy le hoe nanoa. Ok ary e, ao fa ho avy izay. Ahoana ahoana ry maman? Miditra hopitaly ny zandrinao dia mitady an'i Nanono izy e! Dia ahoana ny atao fa tsy fantatra akory anie hoe iza no iza amin'ireto e! Na atambatry ndry koa ity izy ka. Ah! Tena loza ity marina e! Andraso hoe dinihako tsara ry maman. Fa ahoana ka? Tadidin-dry ihany? Aoka fa misy kely ahatsiarovako azy. Ny masony an, ity le mbola vao novidiantsika, ity somary mavomavo ity. Tena sûr amin'izany ndry a? Ie, sûr ry maman a. Eny ary. Ary andao aterina eny amin'ilay toerana nazahoantsika azy Nano dia ilay vaovao no entina aseho an'i Lina e. Ny zanako marina fa nanao ahoana ndry izany e? Maman, fa aiza Nano? Tiky izy ah. Nifampijery papa sy maman. Fantatro izao ny ao an-tsain-dry zareo fa sao dia mbola le nounours taloha iny no raisin'i Lina iny. Tena misaotra betsaka tamin'ny fanampian'i Rakoto aloha e. Raha tsy teo angamba izy a, tsy haiko izay nahazo anay mianaka. Nano, fa taiza ndry no tsy hitako akory e? Marary ange ki zozokin-dry dia niditra hopitaly e! Masy a! Avia nge ianao aty e! Avelanay kely eo aloha nareo mirahavavy a! Ambeno tsara ny zandrin-dry Mija a! Ok papa a! Fa inona ny zava-nisy tany an-trano ry Masy a? Aleo fa tantaraiko anao anie e! Fa zao, efa lamina ve aloha le resaka nounours e? Sao dia mbola le hoe nanohy ihany io? Aa ka! Efa nahazo vaovao izay, dia efa naverinay tany amin'ilay nakana azy ilay taloha e! Ary mba lazao ahy amin'izay hoe inona ny zava-nisy tany e! Dia izay ny zava-misy tao an-trano e, fa soa ihany fa mbola niveriny ny Rakoto nanampy anà fa raha tsy izany a, dia dia io zahay naka aty amin'ny hopitaly io. Izany ve? Mhm. Dia ahoana hozy izy Dokotera John tamin'ny nandray anareo taty amin'ny hopitaly? Inona moa no lazainy eo fa dia nanao ny asany amin'ny maha mpitsabo azy izy e. Dia tsisy ahiana intsony hono ny amin'i Lina a? Tsisy ahiana intsony angamba ka. Sioka. Ah, enga anie e. Mino aho fa tsy haharitra ela aty amin'ny hopitaly tsika. Enga anie e. Fa raha mety dia mba hijereo sakafo any izay fa mbola tsy nihinana hatry ny atoandro ange izay e. Izao efa amin'ny efatra tolakandro. Hay mbola tsy nisakafo tokoa moa nareo? Tena noana be. Aleo fa irako i Mija e. Zay ry Stelo mianaka a! Andeha amin'izay fa efa sasa-miandry ny lehibe anay. Mino aho fa hilamina soamatsara amin'izay nareo aty a! Antsoy foana raha sanatria ka. Dia rahoviana indray izany papa vao mody? Tsy mba manana namana miaraka mijery télé intsony anie aho e! Manana ary ndry ko! Iny adanandry iny? Nanofy e! Mhm. Hay tokoa mbola misy any Nanofy. Mhm. Veloma ry papa dia aza manadino a! Veloma ny zanak'i papa dia tsy hadino izany nareo fa aza manahy e! Eo fa atao câlin sy bisous be mihitsy nareo telo a! Afia? Mhm. Zay rainy fa dia veloma dia soava dia. Toa efa malahelo an'i papa sahady aho izany. Ka tsy maintsy mandao antsika noho ny asany izy ry Mija a! Andao hiditra any an-trano amin'izay e! Ary Lina azy ity mba tsy malahelohelo. Mba antsoy tany amin'izay Lina hisakafo fa efa mangatsiaka eto fotsiny ny sakafo e! O ry Mija a! Ianao anie izany irahako izany e! Mija a! Tena tsy maheno mihitsy koa ity izy ity. Vetivety fotsiny ry maman a! Tsy mba misy lerany intsony ny fitiavanareo jeu amin'ny tablette ka. Harary maso ihany moa ny farany. Efa vita ô! Aleo fa antsoiko Lina maman a! Ary haingana fa mangatsiaka ny sakafo e! Eny ô! Lina ô! Lina! Ahoana? Za mbola mijery dessin animé. Ataovy paozy aloha dia avy eo tohizana fa mbola hisakafo hono tsika ko. Andraso aloha a! Fa nankaiza Nanou? Le nounours an-dry ve? Ie. Fa taiza no napetraka ka? Teto ambony fandriana teto ka. Jereo tsara akia fa ho aiza izy fa tsy ho eo ihany ve a? Tsisy eto e! Nefa tena teto no napetrako. Sioka. Andraso e! Aleo iarahana mijery ary e! Io ary izy ko! Aiza? Io ambony sezan-doham-pandriana eo io kia! Ka tsy teo anie no nametrahako azy e! Sady za aza teo no nipetraka nijery dessin animé. Zany ve? Ie, ary manao fangalam-pery amiko foana ndry ity ry Nanou a! Matetika mihitsy ndry miafina amiko dia mipoitra tampoka rehefa karohako. Efa matetika mihitsy ve? Ie. Andriamanitra ô, dia sanatria ve ka mbola le nounours taloha ihany iny e? Ohatran'ny nikoropaka be koa mantsy izay sy neny tamin'ilay nanatitra azy teny an-tsena dia tsy tsaroako tsara akory hoe iza ilay tena nanoa sy tsy nanoa. Aza hitako ka le vaovao mbola novidiana no naverinay. Tena tsy mety tsaroako tsara koa na le masony aza hoe maninona moa no maninona. Hay, tena mitaintaina be aho zany. Fa toa variana tampoka teo ndry e! Fa misy inona? Ka variana amin'ity nounours misterin-dry ity ako. Fa inona ny misterin'ny nounours-ko ka? Hum. Tsy ho tantaraiko an-dry intsony angamba izany ka. Ô ry izy roa vavy a! Fa aiza foana nareo e? Ah, za miantso izany maman. Andao amin'izay misakafo fa sasa-miandry izy ka. Ilay nounours mpamono olona. Ilay nounours mpamono olona. Tantara nosoratan'i Aloka Tefison, nolalaovin'i. Sylvia, Sarobidy, Taina Nantenaina, Njaka ary Safidy. Nandray feo. Rivo Razakasahala sy Xavinor Andrianantenaina. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary.